Nusbora Jazz Festival lany fadimy ka hatramin'ny fahavolony volana avril eo ambany fiahinan'ny ministeran'ny fizahantany. Izy io dia etsiaray sarihana ny olona ankafy ny ankantony Sainte Marie ary indrindrindrindra ihany ka tanteraka ao anatin'ny antsoina hoe mozika jazz. Ny fizotran'io festival io dia manomboka amin'ny fahadimy ny volana avril miainga eto Antananarivo etsy amin'ny laonan'ny Radisson Blue Hotel amin'ny fito maraina. Miainga eo ilay karavanina hiazo an'ny Tsiandasibe dia matory eo ny alina. Ny maraina kosa ny fahinina ny volana avril dia hiazo an'ny Tomasina andray ny fiarandalamby fiaraha-miasa amin'ny Madarely izy io. Ary mandritry n'io dia io no antanterahana ilay antsoina hoe jazz train arak'izany anaran'izany a, dia ihanyko anatin'ny mozika jazz ny mpandeha ao anatin'io fiarandalamby io hatrany Tomasina. Avy eo dia tododo miazo an'i Mahambo satria eo no andray sambo ilay antsoina hoe El Condor hipita ho any Sainte Marie. Rehefa tonga any Sainte Marie dia ankafy ny festival ahitana an'ireto mpanakanto teratany malagasy toy an'i Denise i Lalatina ary ireo vahiny izay nasaina manokana dia ilay teratany amerikana mpitsoka saxophone Suleiman Hakim, misy teratany italiana mirala antsoina hoe Keiko Fornarelli mpitendry piano ary Federico Califano mpitsoka saxophone. Dia isy ihany koa le tarika antsoina hoe Java Josephine Austral View. Ahitana teratany avy atsilarany eo anakiroa, misy mpitendry mozika avy any Afrika Atsimo ary avy any Mozambika miaraka amin'ilay teratany malagasy antsoina hoe Andro Mika izay disy fantatrantsika loatra. Ny andrafitra n'io festival io any Sainte Marie dia ankoatran'ireo a, isy takariva ny alahady ny paska fasivy ny volana avril manomboka amin'ny 4 taolagnandro eo manoloanan'ny ofisy regionalny tourisme Sainte Marie dia misy hetsika antsoina hoe gospel, misy le tarika antsoina hoe home church no anao ny atao hoe hira fiderana mandritry n'io alahadin'ny paska taolagnandro io. Takizay ny fizotra ny any Sainte Marie. Fa ho antsika izay eto Antananarivo kosa ka tsy afaka ny andray fiaramanidina ho any Sainte Marie na andray le karavanina miaraka amin'ny jazz train dia nanomanana takariva manokana amin'ny 7 AM etsy amin'ilay toerana antsoina hoe Birdie amin'ny galaxy ny Andraharo. Ho hitantsika amin'io takariva io a i Lalatina, le mpitsoka saxophone amerikana Suleiman Hakim ary le tarika Java. Takzay sy takzay no mandrafitra n'ity festival Nusbora Jazz Festival ity koa manasanao ampitiavana satria isonanika ao anatin'ny kanto sy mozika ary indrindrindrindra ahitany atao hoe Sainte Marie amin'ny makanto azy.